Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no ahazoana mihaona anao toy izao, hifampizara ny tenin'Andriamanitra, hihaino ny tenin'Andriamanitra, fa mankizy izany koa, ary indrindra ahaizantsika mandinika ny tenantsika, andraisantsika ny sakafom-panahy ho entina izany koa ny amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, ny avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray, amin'ny fahamarinana sy fitiavana. Amen. Alakamisy 16 Oktobra 2025, ibanjinantsika lohahevitra hoe Mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray ny kapoaky ny famonjena aho ka hiantso ny anaran'i Jehovah. Ary efa voadiko amin'i Jehovah aho, eny anatrehan'ny olo-masina rehetra. Zava-dehibe eo imason'i Jehovah ny fahafatesan'ny olo-masina. Indrisy, Jehovah ô, mpanomponao tokoa aho, eny, mpanomponao sady zanaky ny ankizy vavinao. Namaha ny fatorako ianao. Ianao no aterako ho fanati-pisaorana, ary anaran'i Jehovah no antsoiko. Ary efa mivoadika an'i Jehovah aho eo anatrehan'ny olona rehetra, dia eo an-kianjan'ny tranon'i Jehovah, eo ampovoany, ry Jerosalema ô. Haleloia! Amen. Inona no havaliko an'i Jehovah noho ny soa rehetra nataony tamiko? Handray kapoaky ny famonjena aho, ka hiantso ny anarany. Anaran'i Jehovah aho. Hanefa ny vadiko amin'i Jehovah aho, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Ianao no anaterako. Fa anaty mpisarana. Ary ny anaran'i Jehovah no antsoiko. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalema. Haleloia, haleloia. Hanefa ny voadiko amin'i Jehovah, eny eo anatrehan'ny olona rehetra. Dia eo an-kianjan'ny ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao ry Jerosalema. Haleloia, haleloia. Haleloia, haleloia. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpanavotra anay ô, Andriamanitra be famindram-po Ianao, ary miatrika sy mitsinjo anay isan'andro. Misaotra Anao izay ny amin'ny zavatra rehetra, midera sy mankalaza anarinao masina izay, ary mey voninahitra ho Anao koa. Tompo ô, manoloana ny tsy fahatanterahanay, dia manatona Ao am-panetren-tena izay miaiky ny fahadisoanay, mangataka ny famindram-ponao, mamindrafo anay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay. Fenoy ny Fananao Masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny Teninao, izay hovakiana aminay, hivelomanay ka vokatra ho Anao izahay mpino. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Malakia. Malakia toko fahatelo, ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoa ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Hatramin'ny andron'ny razanareo dia efa niala tamin'ny didiko ianareo ka tsy nitandrina azy. Miverena amiko, dia mba hiverina ho aminareo kosa aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Nefa hoy ianareo, Ahoana ary no fiverenanay? Andromban'Andriamanitra va ny olona, na mandromba ahy ianareo? Nefa hoy ianareo, Amin'inona moa no androbanay anao? Amin'ny fahafolon-karena sy ny fanatitra. Voaozona amin'ny ozona ianareo, nefa izao no robainareo, dia izao ianareo rehetra iray firenena izao. Entinareo ny fahafolon-karena rehetra ho ao amin'ny trano firaketako, mba hasian-kanina ao an-tranoko, ary izaho toetra amin'izany aho, hoy Jehovah, Tompon'ny maro, raha tsy hovahako ny varavaran'ny lanitra ho anareo, ka hampidinako fitahiana manana ambiampy ho anareo, ary asiako teny mafy ny valala noho ny aminareo, ka tsy hanimba ny vokatry ny tany intsony ireny, ka dia hahavanom-boa ny voalobokareo any an-tsaha, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ary ianareo hataon'ny fehina rehetra hoe sambatra, fa ho tany mahafinaritra ianareo, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy, ilay Tompo sy Mpamonjy antsika, ilay mampandiny tena anao mba raisanao sy inoanao Azy fa vokatra ho Azy ianao. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ry havana, bokin'i Malakia, toko fahatelo, andininy fahafito sy 12, milaza ny amin'ny andron'i Jehovah. Hita eto ny olona miverina amin'Andriamanitra. Ahoana? Miaiky ny fahadisoany. Miaiky ny fahadisoany. Andromba an'Andriamanitra va ny olona no mandromba ahy ianareo? Nefa hoy ianareo, amin'inona moa? Hoy ny andininy fahavalo ry havana. Araka ny lalàna, ny ampahafolon-karena dia aterina ao amin'ny tempoly ho fanampiana ny mpisorona. Tsy manaty izany anefa ny maro. Vokatr'izany dia maro tamin'ny mpisorona no tsy nahavita ny asany fa lasa namboly mba hivelomany. Nandromba an'Andriamanitra izany ka mila miaiky ny heriny ny Jiosy araka izany. Rehefa tsy manatanteraka ny adidy ao amin'ny fiangonana ny mpino kristiana dia toy ny mandromba an'Andriamanitra ihany koa. Tokony hiaiky ny helony izany olona izany fa tsy hanamari-tena. Aza manamari-tena fa mahatezitra an'Andriamanitra izany. Ny olona very amin'Andriamanitra dia izao, manateraka ny teniny. Entinareo ny fahafolonkarena rehetra eo amin'ny trano firaketako mba hasian-kanina ao an-tranoko, ny andininy fahafolo. Nisy trano firaketana ny fahafolonkarena teo anilan'ny tempoly. Mandra-pahafenoan'ireo trano firaketana eo dia tokony samy hanatitra izany ny Jiosy. Ary ny fanaterana izany ho an'Andriamanitra dia mitondra fitahiana manana ambiampy ho azy ireo. Araka izany, Ny fandoavana adidy, ny fanaterana vokatra ary fanomezana ho an'ny fiangonana miteraka fitahiana ho an'ny olona izay manao izany. Arakaraky ny anomezana ho an'Andriamanitra no itomboan'ny fitahiana ho an'ny olona. Koa manompoa Azy amin'izay anananao, amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy, dia ho voatahy ianao. Saino izany ry havana, diniho izany, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny amin'ny mofon'aina nomenao anay, izay milaza ny amin'ny olona miverina aminao Andriamanitra, dia ny olona miaiky ny fahadisoany, ny olona manatanteraka ny teninao. Tompo o, mivavaka aminao izay aho anisam-baravarana, mba hitoeranao ka anehoanao fa ny mino anao dia hahatsiaro ny fahasoavana arotsakao, ary neken'ny mpino anao fa vokatra ho anao ny mpino rehetra. Tompo, tahio izay manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahanareo marary mila ny vavakay. Tompo ô, ampiherezo ireo manjo, tohano ireo marefo sy olona sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana, hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianaran'ireo zanakay. Tompo ô, matoky Anao momba anay izahay, ka mametraka ny firenenay nametrahanao anay eo am-pelatananao, mba hiasa mahery ny Fananao Masina, Mba henoinao ny herinao mampahafantatra anay izay takianay mba hahazoana mampandroso izany firenena izany. Hiasa aminay ny fahendrena avy aminao Fanahy Masina ô. Anondrotanay ity firenena ity ary dia matoky Anao izahay. Aizanay mifankatia, aizanay mifandray tsara, aizanay ho tsotra amin'ny fiarahana iarahana mampandroso izany. Dia matoky Anao izahay fa ho vonjenao izay. Matoky Anao izahay fa ho vonjenao ity Madagasikaranay ity. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay. Nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho an'ny havana rehetra izay iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.